raha vao mandeha miaraka amin'ny fanahin'Andriamanitra tsika dia mila mandeha amin'ny excellence. Baiboly dia milaza hoe zay tarihin'ny fanahin'Andriamanitra no antsoina hoe zanak'Andriamanitra. Izay maninona hony? Dia tadidio fa ny alalanao fa fanahin'Andriamanitra mitarika anao, dia fanahin'Andriamanitra mitarika anao any amin'ny excellence. Angatao le izy zany a zavatra anankiroa fanaledin'ny excellence. Teniny hoe roa. Voalohany a eno tsara, ny voalohany dia ara-panahy ary ny faharoa dia fankatoavana. Inona voalohany? Galasaka nabavy eno tsara. Tsy mbola nahita olona nisy devoly a ka tsara tarehibe izy sy mihaja be mipozina. Hoe mahita olona ianao vao hitanao tonga dia complet tsara tarehibe dia tena mandeha ny andalana izy ny tomobile madio be. Izy rehefa miteny tsy miteny zavatra ratsy mihitsy. Natao délivrance nietsika devoly be hono. Fa matetika ny olona atao délivrance ka mietsika devoly dia le olona contraire an'izay. Sérieux ny zany satria maninona raha lasaka nabavy? Tsaro fa zay fanahy ao anatinao no mibaiko izay ataonao. Ahoana hoe raha mody any an-trano zany tsika diko any hatramin'izahako. Mody any an-trano tsika ka mahita trano mikorotana, tonga dia mandroalo fanahin'ny korotana. Miala tao tranonay fanahy be korotana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny antsika maka vao mody any an-trano ka mahita korotana dia le vady na le zanaka na le mpanampy mahazo. Manino tety tsy vita foana? Ka zany ve? Fa nareo nanao inona tato? Peo tela eo! No vekazo foana! Fa raha lasaka nabavy eo, tsy tele eo. Aveko aminao tsy tele eo, fa fanahy ao anaty. Fanahy manjaka. Mba teny keo anao kakanao tsy tele io fa fanahy ao anaty hoe. Ka tsy zany ve ka lasaka nabavy? Tsika ireo komina fa amintsika ireo misy karazana tiroara rehefa sokafana, misy zavatra efa tamin'ny 1922 ao. Zay ve le izy misy karazana commode rehefa sokafana marina mafy na le fofonao ary miteko dia milaza hoe fa ela bety. Misy amintsika ao mbola ao aminao ao le hitanao le jiro le pétrole le pitserinao zao taloha reny, mbola amperinao le izy. Inona ny anakan'ireny? Petromax. Misy amintsika ao za azoko antoka fa misy amintsika ao manana sarona sopiera ianao zay efa rimbona ary amin'ny sisiny ary. Ino ke mahatonga antsika meme amin'le izy? Samy misy daholo ve? Ty zao azoko antoka fa tsika rehetrarehetra. Misy amintsika ao rehefa hitady bakiraro dia ohatra manao Fort Boyard. Hoe Andriamanitra aiza le bakiraroko e? Le menamena iny eto amin'ny sisiny eto. Azoko antoka fa misy amintsika ireo misy bakiraro mainty ny ao ivelany dia jerena le ray ao anatiny mangamanga. Zany ve le izy? Atsangano tana zay monsieur reconnaître hoe any aminay ohatra misy ohatra zany raha lasaka nabavy eo. Fa ianao ve tsy mahita hoe reny zavatra reny manafitoiny? Reny zavatra reny indrindra rehefa kamo iny ianao, indrindra rehefa maika iny ianao, manokatra le izy Andriamanitra edy fa iza loatra. Fa tsotra ne io raha tianao ilamina amin'ny fiainanao, esprit d'excellence. Melohany andaminana manaova aloha délivrance ao an-trano, miala ato amin'ity trano ity fanahy fahakamoana, miala fanahy be korotana, miala mianina. Zay anao vao mandamina amin'izay. Tena olana amin'ny fiainana ane raha lasaka nabavy tsy le mandamina fa le mihazona an'izy milamina. Misy karazan'olona rehefa makakanjo zany be dia be milahatra eo fa milahatra milamina tsara. Fa tsy azoko mihitsy le ty amin'ny farany ambany ety sokiriny. Dia rehefa azony iny dia jerevanao zao dia ozy tsy mety indray ty dia sokiriny indray le ambonimbony kely. Le efa nilamina be teo ka lasaka nabavy eo
raha te hana esprit d'excellence ianao tsarovy ara-panahy eo aloha voalohany. Tenikeno kaikinao hoe ara-panahy eo e. Zavatra anaty tontolo ara-panahy manosika antsika ianao foana na manosika antsika ilamina. Ndao tsika anao délivrance, ndao tsika anao fahatsaran'Andriamanitra amin'ny fiainantsika tsararay avy. Amen. Ara-panahy io voalohany. Tenikeno kaikinao hoe ara-panahy io voalohany hoe miaraka amin'Andriamanitra zany rehefa tena ara-panahy, rehefa manana le esprit d'excellence ianao, tsy ianao an'izany mihitsy ianao hoe ianao le mamafa trano dia efa fahanao ny ivelan'le armoire fa tsy sokirinao le ambaniny. Firy amintsika rehetra rehefa mamafa ao ambanin'ny armoire tsy voafafa leo ambaniny, leo amin'ny sisiny eo ihany. Misy amintsika ary mbola sary mihitsy hoe manosika an'le fako any ambanin'le armoire. Nareo manao hahafa, misy amintsika ohatr'izany a. Dia papa sokiko eny anie izy amin'ny manaraka nefa hatramin'izao mbola tsy nisokiriny. Alasaka anabavy eo ndao tsika manomboka izao rehefa miditra ny tranonao ny havanao na vahiny dia tokony mahita hoe wow, tsara rangazana atao aminareo zany, madio rangaza atao aminareo zany, manitra rangaza atao aminareo zany. Misy karazany olona ne orona io fa zatra. Inona zao mampime amin'izany? Vao miditra ny tranony ianao dia efa maninona tsisy nininona ka aminazy manko io orona io efa zatra. Tenikeno kaikinao miala amin'ny fanahy korotana eo amin'ny fiainako hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Teneno fanahy faratsiana hoe miala amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny manaraka rahalasaka anabavy dia izao, raha hiditra amin'ny esprit d'excellence ianao dia tadidio obéissance ny fanalahy. Teneno hoe obéissance hoe ny antsoina hoe excellence dia izay excellent amin'Andriamanitra. Ao anao hoe tadidio rahalasaka anabavy fa Andriamanitra dia Andriamanitra ny détail. Rehefa mampanao zavatra Andriamanitra dia asiany hoe zao metatra ny anaovanao anazy, dia zao nataonao eto amin'ny sisiny etsy, dia zao nataonao etsy. Miaraka amin'Andriamanitra zany dia ny zavatra mila fantatritsika dia izao, raha tiako excellent fanompoko dia tsy ataoko arak'izay tiako fa arak'izay tiany. Mba avekeny kely izao, ny excellence tsy misaraka amin'ny obéissance hoe manina tsara. Alasaka anabavy io, ny kalitao dia porofo fa manana an'Andriamanitra ianao. Ao anao hoe zao ny zavatra mahagaga rehefa mahita zavatra de qualité tsika dia miaraka variana hoe wow, fa za te hanonona androany. Aoka ny olona ao an-tranonao no ahita zavatra de qualité, ary io qualité io atomboy aminao. Eto zao le amely mafy be amin'izay tsika zany ny mpino zany tsy tokony hisy fofony. Mpino zany tokony hoe manitra madio, voahita dia hoe milamina, fa tsy voahita avy lavitra dia hoe tena mikorotana indray sa ny Justine sa. Ka tsy mahakinarika ve zany amin'ny fiainantsika tsararay avaka lasaka anabavy. Tamin'ny ianao vao nateraka indray dia nanomboka nakahala fahotana ianao, lasa tsy mety aminao, misy zavatra tsy mety aminao tsony manao azy. Dia tahaka izay koa ka lasaka anabavy, tokony misy zavatra halanao amin'ny nofinao, tokony misy zavatra tsy tatinao inona koa zany maimbo zany, fa tsy naturel rahalahy sa mihitsy nanaovan'ny tompo azy. Te hainao menina mafy be ako rehefa mandeha mivavaka tsika, aoka tsika olona excellent. Amen. Rehefa andeha hivavaka ianao, aoka ianao aka fotoana mihitsy tahaka ny ianao andeha ho any amin'ny lehibe ianao, maka fotoana ianao aloha dia manamboatra ny tenanao sy ny sisa dia ohatr'izany tsika amin'ny fiainana isan'andro san'andro. Mimiena ihany le isan'le amen. Ho antsika tsiraray avy zany, tena hoentiko tsotra amintsika tsiraray avy. Qualité, tenenikeno kaikany hoe qualité hoe ordre, qualité, détail.
inona tsara avereny mafy be hoe avereny mafy farany ordre qualité détail zany tokony ataonao amena mafy zany soraty zany ao amin'ny ino ty izy ao amin'ny notenao de alefaso any amin'ny Facebook ny esprit d'excellence ordre qualité détail tsisy mandendeha ho azy zay mahatonga na eto am-piangonana naka fanapa-kevitra tsisy zavatra mandendeha ho azy zany ntsony eto verina amin'ny ordre manome qualité amin'ny zavatra rehetrarehetra ary any amin'ny détail tsika anomboka hijery zavatra rehetrarehetra hoe de qualité satsia ainao rehefa mijery ny zavatra vita sinoa ianao sy ny zavatra original mitovy le izy raha indray mijery fa ny amin'ny détail samihafa marka ohatra Adidas fa ny sinoa Adibas rehefa mijery Air Max ianao Air Force dia misy lavaka anaky 5 zay ny original ny sinoa io anakenina ohatra zany eny izy ny rehefa mijery kiraro za ty tena anisan'ny zavatra tena tiako kiraro ainao ny alalana kiraro tsara tsy misy lakôly mihoatra inona tsara na hitana kiraro tsara détail ordre qualité détail andramo ane volonao mety tsara io hoe asivonakay mihoatra makaty fa lazain'olona fa tia teuf ny anaranao izy nataony anaranao galasika nabavy eo taditio fa amin'ny fiainana zay fanao anatinao no manosika anao zavatra zay zavatra nyzaraiko aminao dia raiso amin'ny ara-panahy dia raiso amin'ny ara-nofo hoe tompo za zany manomboka androany misy zavatra be dia be amin'ny fiainako alamiko vitsisana anao amen nantany lehilahy goavana zay momba amin'ny fiainana ahoana ny fanalahido amin'ny fiainana dia zao ny zavatra navaly anahako. Est-ce que tu as déjà vu Jésus courir dans la Bible? Non, mais non. Avec quoi? Est-ce que tu as déjà vu Jésus courir dans la Bible? Iza nefa nahita hoe dia niazakazaka ny tompo tao anaty baiboly. Fantaniko aminao fa maninaka antsika ny lasa miazakazaka. Ny antony désordre amin'ny fotoana. Amin'ny fotoananao aoka ianao anana esprit d'excellence. Tenenkeno kaikany hoe mbola tsy nahita mihitsy tsika hoe niazakazaka ny tompo hoe tara hoy aho. Dia niantso amin'ny Petera izy hoe Petera aingana ianao, tara isika. Mbola tsisy an'izany. Teneny hoe ordre qualité détail. Ahoana tsara rehefa mody any an-trano zany tsika dia inona nataontsika? Mialohany andaminana dia inona natao? Manao délivrance aloha, miala amin'ny fanahy be korotana rehetrarehetra, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Menina ianao zany raha lasaka nabavy, tokony tezitra ianao amin'ny korotana. Tokony tezitra ianao vao mahita zavatra tsy mety ianao dia asan'ny devoly io ao ambady. Tokony misy fahatezerana masina ao anatinao hoe miala. Fa tsy rehefa mahita zavatra mikorotana ianao dia ianao ndray manampy eo. Rasaka nabavy eo mifampitaiza tsika. Teneniny eo akaiky ndao tsika hifampitaiza hoe rehefa tonga any an-trano ny olona ao an-tranonao tsy tonga nivavaka taty ka sao dia vao miditra ny trano ianao tonga dia ordre qualité détail. Tsisy azon'izany. Na vao miditra ianao dia miala fanahy be korotana, miala. Tsy azon'izany. Fa rehefa miditra any an-trano ianao dia mivavaka moramora ianao aloha, miala daholo. Zay fanahy mahatonga ny viliana isolitika. Menina anaran'i Jesosy.
zay fanahy mahatonga anay mamela ny vilaninay ho maintimainty tsy mety mamikatra intsony miala. Zay fanahy mahatonga anay manaiky hoe mikorotana ny efitrano miala amin'ny anaran'i Jesosy. Zay fanahy mahatonga anay hoe ato aminay eo alohan'ny télé sady salle manger salle tsy fantatro intsony miala amin'ny anaran'i Jesosy. Fa milaza aminao rehefa hiverina ianao amin'ny hoe ordre, qualité, détail dia nomboka hita ianao hoe kay mahafinaritra ilay fiainana.